Dia mbola miarabantsika rehetra ny tokantrano any amin'ity sabotsy alina ity ho anareo izay manaraka mivantana izao fandarana izao amin'ny alalan'ny televiziona malagasy ny radio Madagasikara ary ireo haino aman-jery tsy miankina rehetra manerana ny nosy fandarana manokana izay efa nambara taminao fa iresahany filoha Andry Rajoelina amintsika vahoaka malagasy miaraka amin'ny koeto moa namana fitiavana Dony avy amin'ny TV Plus Madagasikara miara-banao fitiavana Dony. Miarabany Miora ary faly mitsidika ny tokantranontsika ao anatin'ity fandarana manokana ity. Azafady fitiavana Dony, atsika amin'ny sary moa zany Andriamatoa Filoha efa miainga efa amin'ny birao fiasany ary hiazo an'ity ifampiresadresantsika eto amin'ity toerana ity ambara ihany moa fa mivantana avy eto amin'ny lapam-panjakana ty Avoloha izao fandarana manokana izao fi. Iny ary efa iny hitantsika miditra iny ny filohan'ny Repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina izy ihany koa no vahinay mirahavavy amin'ity alina ity. Miarabanao Andriamatoa Filoha. Ia, miarabanareo mirahavavy ary amin'ny fofony fitiavana ihany koa no hitsidiana ny tokantranony malagasy rehetra maneraka ny nosy ary ampitiavana lehibe no iarabana nyreo malagasy rehetra ihany koa izay any ampitan-dranomasina manaraka an'izao fandarana mivatana izay ataontsika mivatana eto amin'ny lapam-panjakana eto Iavoloha izao. Andriamatoa Filoha, tamin'ny 1 Desambra 2024 ianao no nitafa mivantana farany tamin'ny vahoaka malagasy farany taona moa tamin'izay teo ianao nanao ny firarian-tsoa ho amin'ity taona 2024 ity. Isika kosa tao anatin'ny fandarana manokana toy izao dia tamin'ny volana Oktobra tamin'ny taona 2024 no nisy ny fandarana manokana farany teo no nilazanao ny fiafaran'ilay amena ara-pahasalamana izany hoe fisokafany Madagasikara fisokafany amin'ny état d'urgence sanitaire moa zany fiafarany izay état d'urgence sanitaire izay. Andriamatoa Filoha, 5 volana taty aoriana izay resadresaka ny fanaovantsika sy ny fepetra noraisy ny fitondram-panjakana mikasika ny Covid-19 izay dia tena mitaintaina ny vahoaka amin'izao fotoana izao Andriamatoa Filoha. Inona marina ny zava-misy aiza ho aiza isika eto Madagasikara mikasika ity Covid-19 ity? Ia, tsapa tokoa ny fitaitaina ny vahoaka malagasy satria mbola tsy vita ny ady amin'ny valanaretina coronavirus. Tamin'ny heritaona katroka lasa zay satria tamin'ny 20 Martsa 2024 izany hoe heritaona katroka androany no nitafa tamin'ny vahoaka malagasy izay nametraka amin'ny fepetra rehetra izay tokony niraisina ary tsy maintsy niraisitsika ny livana amin'izany valanaretina izany satria dia tafiditra teto Madagasikara ny valanaretina tamin'ny zay fotoan'izay. Raha ohatra ka fitinina ny zavatra nenantsika tao anatin'izay ny atrehantsika tao anatin'izay heritaona katroko izay dia tsara ho fantatsika fa tamin'ny 12 ny volana Oktobra no nanao fandaharana manokana ny tenako miaraka taminareo mirahavavy izany hoe fito volana niboantsika tao anatin'izay fotoana lava dia lava izay ary indrindra dia tamin'io fotoana io dia niverina tamin'ny fiainana andavanandro ny vahoaka malagasy ary ny foanana tamin'io fotoana io ihany koa ny amehana ara-pahasalamana. Maro ny lesona afaka nitsoahantsika nandritra ny fiatrehana ny valanaretina coronavirus iny. Betsaka ihany koa ny zavatra efa azontsika tsapahitanana sy ny ezaka goavana izay nataon'ny firenena malagasy anisan'izany ohatra ny fametrahantsika ny LA2M na ny laboratoire fitiliana voalohany izay antsika malagasy manokana ary maleo teny. Toy ihany koa ny fametrahantsika ny farimalagasy izany hoe izay nahafahantsika nametraka ny vokatra ny CVO plus izany hoe azo avy amin'ny gélule zany izy io ankehitriny. Zava-dehibe zany ary eto moa dia tiako sady ny manatsidika ny hoe ny vokatsoa sy indrindra ny tombony azontsika amin'ny nametrahana an'izany farimalagasy zany satria raha ohatra ka ampitahana fotsiny zany dia ny CVO plus dia misy ny artemisinine izay efatra eny
noho ny tambavy zay tambavy CVO zany raha ohatra kafitinina dia raha 1400 milligramme ny artémisinine azo avy amin'ny tambavy CVO dia 4500 milligramme ny artémisinine azo ao anatin'ny CVO plus mandritra ny traitement zany zavatra rehetrarehetra zany dia tsara tsika ihany aloha mamitina an'izay hoe inona ny tombony azotsika ao anatiny zay ny fiatrehana ny coronavirus teo zay fa raha miverina kely amin'ny fanontanianao miora hoe aiza ho aiza moa isika ankehitriny tsara ny fantatsika fa lay avalana retina coronavirus dia misy lay mutation zay mame endrika vaovao zany na variant vaovao an'io coronavirus io zany hoe mahery vaika kokoa izy ankehitriny ary ao anatin'izany variant zany dia misy source vaovao zany na le hoe mutation na ny fivoarany le izy dia misy ny variant maromaro zay indrindraindrindra moa zany mahakasika ny any Afrika Atsimo fa raha ohatra ka hiverina zany hoe aiza ho aiza no misy atsika amin'izao tsika amin'ny teny zao dia ny antotanisa angamba no hojerevana sy ho lazaiko aminareo ny zavatra eto ampelantanana ankehitriny dia tao anatin'ny ray volana zany hoe nanomboka tamin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana febroary mandrapatonga ny roapolo ny volana marsa ankehitriny zany dia miisa 2483 ny cas vaovao zany hoe tsisy atahorana loatra fa efa betsaka ihany zany ary nisan'ny maty namoy ny ainy tao anatin'izany ray volan'izay dia efa misa 5 zay zany ny zavatra mitranga ankehitriny ary nisan'ny olona sitrana moa zany dia eo amin'ny 1409 eo raha fitinina dia faritra anankidimy no tena matanjaka ny azony zany coronavirus zany ankehitriny mazava ho azy fa ny eto Analamanga ny any Diana indrindraindrindra moa zany ny any Anosibe zay ao azavakeo moa rehefa avy eo hoe inona ny tena antony izy io ary ny any Atsinanana fa indrindraindrindra ihany koa ny any Aboeny ny zavatra mitranga ankehitriny dia ny zavatra hita dia mahery vaika kokoa lay fitrangany lay aretina ankehitriny fianaka le aretina ankehitriny mahery vaika kokoa zany izy io ka zay zavatra rehetrarehetra zay zany no tsara ary amin'ny maray aman-dreny voalohany ny firenena amin'ny mafiloam-pirenenana dia adidiko ny miaro ny vahoaka malagasy ny mampapatatra ny loza sy ny fiarovatena hoentintsika miady indray amin'ity valanaretina coronavirus ity ny fipetraram-pahasalamana moa no tena isan'ny andrasan'ny olona andriamatoa filoha rehefa fantarina manokana izay ataonao tahaka izao fa mialohan'ny hidirantsika amin'izay sy ahafahantsika resaka zavatra hafa ihany koa tiako resina ihany ilay isa 520 izay notenenina teo isan'ireo olona maty tao anatin'ny ray volana monja ny ao anivon'ny ministera ny fahasalamana moa monsieur le président miteny matetika hoe mbola kely ihany zany nefa ny tsy azontsika tsy niavina satria fahafatesana olombelona no resaka no andikan'ny olona zay dia hoe fa tafiditra eo anatin'ny deuxième vague ve zany Madagasikara amin'izao fotoana izao ary tiako tsindrinao ihany hoe efa tafiditra ilay variant vaovao ve ia eto moa dia miondrika ary miara miory amin'ny fianakaviana rehetra zay ndao zany fahafatesana namoy havana namoy zanaka namoy rahalahy namoy ray aman-dreny tao anatiny ty valanaretina zay mbola idivantsika ity raha jerevantsika hoe olona zay lavo tao anatin'ity dia afaka hisotomantsika lesona ihany koa ina marina ny zavatra nitranga tao anatin'izay ray volana izay satria tokoa dia nisy ny steward mpiasan'ny Air Madagascar zay namoy ny ainy rehefa avy niasa nampitoy any Anosibe sy Antananarivo misy antony io mbola lazaiko aminareo rehefa avy eo misy ihany koa ny mpiara-miasa aminareo ao amin'ny Hainao Manjery ao amin'ny TV Plus zay mirary finoana feno amin'ny fianakaviana sy miara-miora ihany koa ny tenanay amin'ny ny Hainao Manjery ao ihany koa nisy ihany koa mpandrara avy any Nosibe misy mpitsara maromaro efa mpitsara anankitelo no andaozany fahafatesana ihany koa misy ny mpitsabo
ary misy ny zandary misy ihany koa ireo mpampianatra pikaroka teny amin'ny université teny Mahajanga zany nisy ihany koa ny pasteur tany Mahajanga zay ndaozany fahafatesana ny zavatra tsapa tao anatin'izay dia nandinika ary namakafaka niaraka tamin'ny ministèren'ny fahasalamana izahay hoe ahoana no mahatonga an'ireo lasa aingana be ilay fianak'le valanaretina ary indrindrindrindra vetivetika dia ndaozany fahafatesana lay olona mantany moa ianao teo hoe efa miditra amin'ny deuxième vague ve tsika efa misy an'le virus vaovao ve eto fa milohan'izay dia tsara fatatsika aloha hoe inona ny zavatra nitranga tamin'ny alakamisy lasa teo zao dia nisy ny botry zay avy any amin'ny nosy Comore tany Moely zany niala tany Moely io any Moely io raha fatatsika dia ao zany no nidiran'ilay variant avy any Afrika Atsimo ary tena mandrava tanteraka mihitsy amin'ny nosy anankiray io Comore io tsara mampafantatra fa le botry io dia nitondra olona tsokosoko niditra tao Mahajanga ary rehefa tratra moa le izy dia tsy navela nandeha niditra teto Madagasikara fa navela teny amin'ny tena an-dranomasina ary ny zavatra tena ahiahina dia nisy olona maty tao anatin'io botry io zany no mampiamitra fanontaniana hoe inona marina lay coronavirus misy na Covid-19 misy eto Madagasikara zay zany ny antsony ny asitsika ary nanao test maromaro dia ny test natao zany aloha dia ny identification an'ireo cas vaovao hoe fijerevana hoe inona marina le cas vaovao ireo ka nandefitsika zany ny fitiliana nalefa tany amin'ny Institut Pasteur tany Paris niarana ny asa tamin'ny Institut Pasteur ateto zay mahafantatra hoe inona ny variant be dia be moa ny variant mitranga ary tiako fantatra ny vahoaka malagasy hoe ny variant voalohany dia misy ny variant anglais aloha na britannique anglisy moa zany zay efa amin'ny firenena 1.7 raha ny antotanisa men'ny OMS dia 1.7 ny firenena misy an'io variant anglisy io misy ny variant sud-africain zay mahery vaika kokoa izy io satria mora mifindra aingana ary tena vetivetika dia ndaozany fahafatesana zay olona tratrany ary indrindrindrindra dia ny zavatra misy amin'io variant avy Afrika Atsimo io dia raha teo aloha zany tsika tamin'ny heritaona dia ny zavatra misy dia ny olona efa nahazoazo taona ny olona dehibe zany enimpolo taona mihoatra no tratrany le tsy mikaretina ary ndaozany fahafatesana fa amin'ity variant avy Afrika Atsimo ity raha ny olona nytany saiko namoiny ainy teo dia olona latsaky ny 5 taona eo anelanelany 3 taona ka hatramin'ny 5 taona ny olona tonga dia ndaozany fahafatesana ary sahirana vao tratran'ilay izy ka raha iverenako le variant sud-africain io dia firenena eo amin'ny 8 indrindra moa zany fa aty Afrika fa maneran-tany no nidirana zany variant vaovao avy any Afrique du Sud Afrika Atsimo zany misy ny variant brésilien misy ny variant californien ihany koa zay miparitaka eraky ny any Amerika iray manontolo fa raha iverenana zany eto Madagasikara dia nanao test tsika tamin'ny 17 ny volana febroary nalefa nakany amin'ny Institut Pasteur à Paris izy io dia anakenipolo zany no nalefa tany rehefa nalefa tany ny enipolo dia ny zavatra nitranga dia ny zavatra nitranga dia tsisy zany le variant tamin'io 17 ny volana febroary io fa rehefa nanao test koa zany tsika rehefa avy eo ny 9 ny volana febroary dia nisy test ndray 10
Ny fahatapahana, ny fanaranao, ny fandarana manokana izay ampatsevina fa miainga amin'ny vantana avy aty amin'ny lapam-panjakana avy aty Iavoloha. Andriamatoa ny resaka mikasika ireo hoe variant isika teo milohany natapahana ny fandarantsika teo. Asa alao averitsika ny lohaloha kely hoe aiza ho aiza zany Madagasikara tafiditra eto ve zany le atao hoe variant ny coronavirus. Adidiko no milaza ny marina amin'ny vahoaka malagasy ary adidika ihany koa ny miaro ny vahoaka malagasy. Tsara fantatsika izany fa raha mikasika ny variant dia rehefa nolazaiko teo hoe rehefa misy ny valanaretina somary hafa ny fomba fipotrany tany Mahajanga dia nahatonga antsika hoe andao alalinina kokoa ilay izy. Ny antsony dia araky ny efa nolazaiko teo dia nisy botry izay niditra tsokosoko avy any amin'ny Nosy Comore, avy any Moeliny marimarina kokoa izay nandripaka tany ny io variant avy any Afrika Atsimo io. Rehefa betsaka ny olona ndaozany fahafatesana atao Mahajanga dia izay no nalasa saina hoe andao arahanakaiky ny zavatra mitranga ao Mahajanga, andao arahanakaiky hoe inona marina ny fitrangan'ity coronavirus ao Mahajanga ity, satria dia betsaka ireo olona araka ny lazaiko teo dia ny hoe tsy le olona nahazo azy taona na ny hoe enimpolo taona miakatra no tratran'ilay valanaretina ankehitriny ary ndaozany fahafatesana fa na olona mbola trimady mbola matanjaka zany hoe telopolo taona ka hatramin'ny 5 taona dia nisy ndaozany fahafatesana tratran'ny le tsy mikaretina mitondra ny valanaretina coronavirus. Zay nahatonga antsika zany no nijery hoe inona marina lay endrika vaovao ny coronavirus eto à Madagasikara, misy variant ve sa tsy misy variant eto à Madagasikara. Ka rehefa mipotro io zavatra nitranga tany Mahajanga io, rehefa mipotro ihany koa ny zavatra nitranga tany Nosy-Be dia zay no nahatonga anay zany niara-niasa tamin'ny Institut Pasteur ny ministèren'ny fahasalamana izay nandefa nanao fitiliana nalefa tany amin'ny Institut Pasteur tany Frantsa, tany Paris moa marimarina kokoa. Ka ny tamin'ny 17 ny volana febroary dia nisy fitiliana 9 nalefa tany dia mivaly ny fitiliana tamin'ny 17 ny volana febroary fa tsy misy mbola tsy misy ny variant tonga teto Madagasikara. Rehefa mibezaka ihany nefa ny olona ndaozany fahafatesana rehefa misy ireo cas maromaro tamin'ny ireo tanàna nyteneniko anareo teo dia tamin'ny 24 ny volana febroary indray 2020 dia nalefa indray ny test anaky 5 nakany Frantsa ihany dia mbola nivaly ihany koa ny hoe mbola tsy misy ny variant tonga teto Madagasikara tamin'ny 17 ny volana febroary. Tamin'ny farany teo dia tamin'ny 20 ny volana febroary mbola tsisy ny variant zany tamin'ireo 9 sy ny 20 manaraka nalefa tany. Fa tamin'ny 12 ny volana martsa zany hoe tamin'ny herinandro mahery kely zany dia nisy nalaina ny tany Mahajanga, nalaina ny tany amin'ny faritra maromaro dia nisy test 12 nalefa tany amin'ny Institut Pasteur dia nivaly izy ireo. Ary eto moa dia adidy milaza ny marina ary mba ahafahantsika miaro tena zavatra ohatr'izany tsy afaka afenina fa dia misy anaky 7 tamin'ireo 12 no nataony fitiliana nalefa tany indrindra tamin'ireo izay tena nahihahina dia hita zany fa nahitana variant avy any Afrika Atsimo tafiditra eto à Madagasikara. Zany hoe efa tafiditra eto à Madagasikara zany amin'izao tsika miteny izao ny variant avy any Afrika Atsimo. Tsara ho fantatsika fa io sosa na fivoarany io aretina any Afrika Atsimo io dia mafimafy kokoa ary ny fomba fiatraikany dia matanjaka kokoa zany ary na ny tanora eritreriny azy ny tena lasibatra io tsy mikaretiny io ary ny zavatra mitranga ihany koa dia misy ny faux négatif zany hoe misy olona mitondra ny soritra aretina ny kohaka
efa miakatra ny maripahana mivalana efa maromaro fa manao testa dia négatif ka zay anisan'ny fepetra moa hoe ny olona rehetrarehetra zay ho lazaiko eo ihany rehefa avy eo fa raha vao manana ny sorotra retina dia tokony tonga dia manao ny traitement avy hatrany mba hahafahana misoroka sy manavotra ny aina ihany koa fa iverena kely le variant araka ny teneniko teo hoe misy variant maromaro zay fatatsika ankehitriny maneran-tany ary miady amin'io daholo na ny any Europe na naizanaiza maneran-tany dia io variant io no manahirana indrindra satria ny variant moa dia inona soso vaovao zany hoe fivoaran'le valana retina zany hoe noho ny antony maro samihafa dia mivoatra zany ilay valana retina ka ny variant anglisy dia firenena 120 no misy an'io variant anglisy io zay hitanareo angamba ny fasahirana mihitsy any Europa amin'izao tsika miteny zao na miady ary mbola tsy mahita hoe inona ny fanefitra hoentina hiady amin'izany variant anglisy zany variant sud-africain dia firenena efa 80 koa no hidirana zany variant sud-africain zany mino aho fahantany fanontaniana nareo miravavy eo rehefa avy eo mikasika amin'ny vaksiny fa eto dia efa tsidiko sahady fa ny variant sud-africain dia tsy misy vaksiny matohatra an'io variant sud-africain io ankehitriny zay zany zavatra tsara petrakitsika nantany ianao teo fitiavana doni hoe miditra ao anatin'ny deuxième vague ve itsika ny zavatra raha ny antotanisa azo satria raha nytenenitsika teo efa nytenenitsika teo ny hoe tao anatin'ny ray volana dia 2000 mahery ny olona tratra nitondra ny tsimikaretina ary 570 ny olona ndaoza ny fahafatesana zany hoe raha ampitanany tamin'ny herintaona zany aloha dia tsy azo lazaina hoe betsaka tsy azo lazaina hoe vitsy fa raha tamin'ny herintaona ohatr'izao tsika ny zavatra lesina afaka sotomontsika dia tamin'ny volana jontsika niakatra tamin'ny pika ka hatramin'ny volana aogositra zany hoe mila miomana amin'izany zany tsika amin'izao tsika miteny zao fantaninao nga mandeha valiko hoe ao anatin'ny deuxième vague ve tsika zao dia ny valiny dia miditra ao anatin'ny deuxième vague manomboka miditra ao anatin'ny deuxième vague ny firenena malagasy ankehitriny ka miditra amin'ny deuxième vague tsika hoe ianao teo andriamatofiloa efa misy ve zany fomba ahoana ny andraisana tanana an'ireo marary ireo efa nisy any moa tao anaty filakevitry minisitra mivoaka tamin'ny herinandro teo le hoe manomboka misokatra ny bis ny maromaro zany toeram-pitsaboana andraisana anazy ireo ahoana le atao hoe procédure na prise en charge andraisana tanana an'ireo marary ireo ya ny zavatra voalohany tokony atao aloha dia averintsika daholo ny zavatra efa azo lazaina angambany hoe ny lesona rehetrarehetra na ny trakefa efa mipetraka na fahatsika ny ady anty coronavirus ity matetika ny fepetra raisina dia marary any vahoaka malagasy fa nefa tsy maintsy ho raisina fa ny zavatra mitranga zany dia hoe vo misy aloha ny sorotra retina dia tsy tokony hisalasala ny olom-pirenena rehetrarehetra tonga dia manatona avy hatrany ny tobi-pitsaboana na io ny CSB2 na ny hôpitaly manara-penitra tsy tokony miandry ny test fa tokony tonga dia mitsabo tena ary efa fantatry ny efa hain'ny dokotera malagasy no mitsabo an'io ny zavatra teneniko teo dia efa fantatsika ary ny zavatra tombony lehibe azontsika ankehitriny dia ny fananatsika ny vokatra ny CVO plus izay amin'ny endriny vaovao gélule ity moa izy ity endriny vaovao gélule zavatra lehibe no nafahantsika namokatra an'ity iarovana ny vahoaka malagasy ny fepetra ho raisina zany dia zao manomboka amin'ny alatsinainy aloha dia isy ny fizarana ny CVO tambavy manerana ny fokotany eto andrenivohitra Tananarivo sy amin'ireo faritra anakefatra zay tena tratran'izany anisan'izany zany ny anadiana ny any Aboeny ny any Atsinanana ary ny eto Antananarivo renivohitra na ny Analamanga ny olona rehetrarehetra izay voapirofo na voamarina fa mitondra ny tsimikaretina dia omena CVO plus gélule
mahamaim-poana zay zany ny anankiray miaraka amin'ny fanafody zay eo ampelatana ny CSB2 sy ny hôpitaly manara-penitra rehetrarehetra dia ny azithromycine, ny magnesium, ny ferrozinc rehetrarehetra mba ahafahantsika manafoana sy indrindra moa zany hoe micouper manapaka an'le chaîne de transmission aingana mila fahatsapahatena ny tsirairay avy anefa izy io zany hoe tsy ny fitondram-panjakana irery no miady amin'le izy fa ny olom-pirenena tsirairay avy mihitsy no tokony hitandrona ary indrindraindrindra tokony rehefa fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina dia tsy handehandeha amindra amin'ny olona hafa zay le fahatsapahatena tokony apetraka amin'ny olona tsirairay avy ny olona zay mitondra ny tsy mikaretina rehetrarehetra ihany koa dia ataontsika zany ary mahamaim-poana ny fitsirihana na ny fitiliana zay ny testa ho atao zay aloha zany voalohany ny testa dia ny villageoire zany no efa apetraka zany any amin'ny HGRA efa misy fanaovana testa ihany koa any mahamaim-poana zany tokony ho apetraka fa ny zavatra lehibe sy hoentina nampiana ny vahoaka ihany koa dia ho atao mahamaim-poana ihany koa ny fanaovana scanner satria hita fa lafo izy io ary matetika tsy takatry ny olona ny fahefana hoentina anaovana an'izany scanner zany amin'izao andro sarotra toy izao fitondram-panjakana ny tenako manokana gouvernement iray manontolo dia hifanometanana hanampy ny vahoaka hanampy ny olona zay tratrany tsy fahasalamana mba ho hitantsika hiady amin'izany valanaretina izany zavatra rehetrarehetra fisidrana misy sy lalovantsika dia mino fa efa nisedritsika efa voasedritsika ary mbola hiaraka isika andresy an'ity valanaretina ity tonga dia toisika amin'ny resaka vaksiny ihany monsieur le président izay efa andresana teo tamin'ny 9 martsa teo ianao no nangataka ny hevitry ny avy eo anivon'ny akademie nationaly momba ny médecine amin'izay hoe fidirana na fampiasana na tsy na mety hoe lesika amin'ny vaksiny zay io moa ny zava-misy maneran-tany ohatrany hoe tehaka ny hevitry ny akademie ny teo anivon'ny fanjakana ny dikan'izay ve iroso amin'ny fampiasana vaksiny isika andre matoa filoha matoa ampiasa vaksiny isika mety hoe tsy mahomby ve ireto CVO plus sy CVO izay asosokevitry ny fanjakana reto ia miresaka vaksiny moa ianao dia miresaka CVO ihany koa za zao hitanao mivatana aminao zao fitiavana donia mbola tsy nanao vaksiny za manokana io ary tsy mieritreritra ny anao vaksiny zaho io resahako eo ary salama somatsara tia no nasitrana ana tia no miaro ny fianakaviako ary tia no tiako iarovana any vahoaka malagasy misy le fitenenana hoe servitana nanamalave dia aminona vatotra koa misy ny olona be dehibe matahotra tsindrominy fa zao aloaloha azava tsara koa ny resaka iza na ny fitondrana malagasy dia tsy niteny mihitsy hoe contre ny vaksiny zany tsy niteny hoe tsy mety ny vaksiny fa ozy izy zay hoe ny Madagasikara dia ao anatina phase-na observation zany hoe mijery ahoana ny fivoarana zany vaksiny zany ankehitriny ary eo moa zavatra mahavalalana ihany ny ataon'ny olona zay mitsikera ao anatin'ny fomba botolo ao anatin'ny tsy fieritreretana ny zavatra rehetrarehetra ataony ny fitondrana ny ana manokana dia zay zavatra mahasoa ny vahoaka zay no mibaiko ny fihetsika sy ny zavatra rehetrarehetra ataoko miresaka vaksiny no dia eto gaga fa nareo mpanao gazety fa mba jerevy kely ane fa ny mpanohatra raha tsy diso ny mpanohatra mihitsy dia nilaza fa tamin'ny namoaka an'ity CVO plus ity nanao ny tambavy dia hoe tandremo fa dedaviny rajoelona atao sorina ny vahoaka malagasy fa anao vaksiny fahobe ny fitondrana zay ny zavatra nylazaina tamin'izany zay ny teneniko hoe raha misy ny tantarany dia mijanona foana ary hitatsika dolo zany zavatra rehetrarehetra ankehitriny reny olona milaza reny ihany no miteny hoe mila vaksiny zay fa aleo ampidiriny eto Madagasikara ny vaksiny dia aza tahitra fa ry zareo ny ataontsika voalohany rehefa ho avy ny vaksiny zay aloha zany zavatra voalohany fa zao alohantsika hiverina amin'ny zavatra tena hoe matotra satria tsy kilalao ny fitantanana ny fireneny ary mila fandiniana lalina izany vaksiny zany araka ny teneniko anareo teo dia ny hoe
le variant avy any Afrika Atsimo dia tsy misy vaccine mihitsy matohatra an'io variant avy any Afrika Atsimo io. Fa raha jerevantsika hoe inavy moa ny vaccine misy ankehitriny. Vaccine misy dia misy karazany anankifito. Hitantsika koa le izy. Misy zany ny vaccine ny hoe Moderna. Misy ny Pfizer. Misy ny AstraZeneca. Ny AstraZeneca io dia hitantsika angamba fa vao tamin'ny andro vitsy lasa 5 andro zay. Fa ny firenena tany Eropa ray manontolo dia niteny hoe ajanona ny fampiasana an'izany vaccine zany. Fa ny olona tena mahay indrindra eto amintsika eto Madagasikara indray no miteny hoe tena atovy tongetry zany vaccine zany. Zany hoe fanohatra tanteraka zany amin'ny zavatra mitranga ny ivelany ankehitriny. Ary be dia be ny effet secondaire azo avy amin'io AstraZeneca io. Zany hoe be dia be ny olona very ny fahitana. Misy ny olona zay tratran'le caillot reny moa zany dia misy fivotosana ny ra dia ny thrombose moa marimarina kokoa zany raha ny resaka teknika no resahana dia ndao zany fahafatesana. Fa ny vaccine rehetrarehetra zany dia misy ny russe manana ny Sputnik, ny Chine manana ny Coronavac, misy ny vaccin hafa ny hoe Johnson Johnson sy ny firenena hafa zay hitantsika. Fa tsara fatatsika hoe raha hitantsika amin'ny fahitalavitra zao dia jerevy tsara fa misy anie ny vaccine izay an'ny Pfizer zay tsy maintsy tehirizina any amin'ny vata fampangatsiahana moins 70 degré. Jerevy tsara ny Moderna dia moins 20 degré. Ary tsy maintsy indroa ianao zany manao an'io, tsy maintsy manao rappel ao anatin'ilay izy. Zay ny hoe tsy maintsy mitsindrona indroa zany vao ahafahana hoe mandaitra kokoa zany lay vaccine. Zao no tsara fatatsika ihany ary zay no nangatahako ny hevitra ny akademie ny de médecine eto Madagasikara hoe ahoana ny hevitrareo satria ianareo no professeur, ianareo no manam-pahaizana, ahoana ny fahitanareo ny reto vaccine reto. Dia ny tena ro zareo no hoe namaly anahy izy hoe ny vaccine dia mila jerevana misy fepetra maro be apetraka vao afaka miditra amin'izany fanaovana vaccine zany. Na ny fanarahana amin'ny fahasalaman'ny olona tsirairay avy zay omena an'izany vaccine zany, ny vata fampangatsiahana sy fitehirizana an'izany vaccine zany. Satria raha vao tsy manaraka an'io ianao dia lasa nivadika ny be dia be ny eto amintsika izao nanao vaccine zaza reny tsika dia rehefa misy mangalatra amin'ny pétrole zay atao anatin'ny frigidaire hoentina ampangatsiahana lesy dia lasa malemy le zaza, lasa betsaka maty, be dia be ny matin'ny fanaovana vaccine any atsimo sy ny maromaro. Dia zay no zavatra iverenako angamba ny fanontaniany fitiavana Dony teo hoe ary aloha hazava tsy contre mihitsy isika amin'ny hoe vaccine. Maniry mihitsy ary tsika mba ahitany ireo firenena matanjaka amin'izany fanefitra vaccine hoentina hidivana amin'ity coronavirus ity. Noho izany ny zavatra ho atao ankehitriny ary eto moa satria mangataka betsaka ny reo masivo mangataka. Dia eto dia milaza mihitsy hoe tsy manakana ny fampidiran'izy ireo ny vaccine ny fitondrana malagasy. Afaka manafatra ny olona eny anivon'ny masivo reny dia afaka mampanao vaccine izy amin'ny olona miasa ao aminy fa tsy tokony atao atery kosa ho an'ny teratany malagasy. Zay zany zavatra anankiray. Faharoa manarakarak'izay dia ifandinika indray zany miaraka amin'ireo akademie ny de médecine eto Madagasikara mikasika ny fivoarana ary tsy hoe io fa amin'ny herinandro avy zao dia andinika marina ny position tokony ho raisin'ny fitondrana malagasy amin'ny iarovana ny vahoaka malagasy raha tena misy vaccine tokoa mandaitra ary mety ary mifandraika amin'ny filan'ny vahoaka malagasy. Dia andinika tsy za filoham-pirenena rery no anapaka hoe mila na tsy mila fa miaraka amin'ireo akademie malagasy ny akademie de médecine malagasy dia fandinika dia hanolotra sosikevitra ho an'ny vahoaka malagasy fa ny zavatra rehetrarehetra aloha dia manomboka amin'ny alatsinainy ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra voalohany, ny mpitandro ny filaminana rehetrarehetra
faharoa ny olona rehetrarehetra izay mitondra ny tsy mikaretina coronavirus dia omena maimaim-poana any CVO plus. Io no atsika, io no reharehantsika, ary io no manaprofo fa efa nasitrana olona be dia be teto amin'ny tany sy ny fanjakana, indrindra teto a Madagasikara. Na zany ary tsika dia efa miomana hijerevana ny fiatrehana ny metopika amin'ny andro ririnina, dia izay ny teneniko hoe ndao hojerevana, ndao hodinihana raha tena misy marina ary ahoana marina ny fampiasana an'izany vaksiny zany eto Madagasikara. Asa raha tsy manafantaniana momba ny Covid-19 itsony fitiavana Donia, ny faran'ny fandarana moa dia resaka mikasika ny fepetra izay inona fa arahan'ny be sy ny maro, andrasan'ny be sy ny maro, ny filoha Andry Rajoelina fa ararotina ihany iresana momba ny toetra rà eto amin'ny firenena andriamatoa filoha, ny resaka vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra no tena anisany miteraka savorivory sy korotana. Efa-bolana be izao ny vatsim-pianarana tsy azon'ireo mpianatra eny anivon'ny université ary manerana ny nosy mihitsy moa nisy an'io somary korotandrotana io. Matetika ihany koa ireo mpianatra ireo ampiasain'ny mpanao politika korotanana fitondrana ary tsy vao izao misy an'izany olana université na hoe mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo grevy zany izay moa mpianatra eny teny anivon'ny anjerimanontolo nahita mihitsy hoe isa-taona dia misy matetika izay atao hoe grevy izay andriamatoa filoha inona marina ny tena olana tamin'ity ary efa misy vahaolana ve fitondram-panjakana. Ya, ny zavatra mila ataontsika mikasika ny université io ny anjerimanontolo dia marina ny teneninao teo hoe miora. Ny zavatra teneninao teo dia hoe ary ny zavatra valiteny tiako apetraka dia hoe mila mitondra vahaolana maharitra isika. Fa inona marina moa ny zavatra mitranga. Za aloha eto dia mitodika amin'ny mpianatra rehetrarehetra, rarina ny mpianatra raha mitaky ny fandoavana ny vatsim-pianarana izy ireo ara-potoana, tena marina zany, ary zoany zareo zany. Fa faharoa kosa ny zavatra tsekena dia araka ny teneninao teo hoe ny anaovana fitaovana politika hoentina anakorontanana ny fiainam-pirenena ary indrindraindrindra anafenana ny kolokolo izay atao dia apresiana ny mpianatra hitokony. Ohatra n'ireny tany Tomasina ireny anie milaza aminao fa raha tsy diso fa ho teneniko anareo eo moa ny mpianatra ny Tomasina 9 millions nisany fa 400 teo no napresiana ny grevy. Inona marina ny zavatra ao ambadika le iza marina ny zavatra ao ambadika reny, zavatra rehetrarehetra atao reny. Ny zavatra mitranga dia izao, normal ve raha volana novembre no rentrée fidiran'ny anjerimanontolo na rentrée universitaire volana novembre. Volana février dia mbola tsy mikatona ny inscription. Tsika angamba no unique eran-tany amin'izany zavatra zany. Zay ny teneniko hoe ny zavatra ataontsika dia ny fametrahana ny fanatsarana sy ny fanavozana ny fomba fiasa, ny fiadivana amin'ny kolikoly. Tsara ho fantatrareo fa ny budget atokana ho an'ny université manerana amin'ny Madagasikara dia 100 milliards ariary, vola tsy toko soroana zany. Fa hatramin'izay dia fitondrana gabraraka nisy teto, tsy misy fanaraha-maso ny zavatra nisy teto, satria aiza moa dia raha 130 000 ny isan'ny zay zany ny atota taratasy tonga ny ministère hoe 130 000 ny isan'ny boursier, nefa ny capacité ny université eto amintsika na ny fahafahana mandray ny mpianatra dia ny 80 millions. Dia aiza zany ny 40 000 ny isan'ny 40 000 mpianatra, izy ireo mpianatra 40 000 ireo. Dia zay ny nanaovana hoe ndao tsika hanova amin'ny fomba fiasa, dia nijerevana zany ireo mpianatra ireo tsy maintsy apetratsika ny digitalisation. Rehefa apetraka ny digitalisation, inona digitalisation mbola ho azavaiko amin'ny antsipriana rehefa avy eo, fa alaina zany ny anaran'ireo mpianatra ireo dia nyinformatisena, dia tsy 130 000 ny hita ankehitriny fa eo amin'ny 90 000 eo. Zany hoe nisy mpianatra matoto, zany hoe hitanao zany misoratra hakana bourse fa tsy ao anatiny zany mpianatra tena izy zany.
ohatr'izay koa ny mpampianatra ny mpiasa indrindraindrindra le mpiasa inanivin'ny anjerimanontolona ny université reny dia ny zavatra misy a dia misy olona efa retraité dia nijereva ny inspection générale de l'état na ny IGE efa tsy miasa tsony atsona le olona zany hoe izy efa tsy miasa amin'ny université tsony efa retraité a efa depuis 2019 e que no mbola mandray karaha mato voasoratra ato tena ja zany ozy izy ohatra ray fotsiny zany teneniko anareo zany zany zavatra rehetrarehetra zany ka zao ny zavatra ho apetratsika sy ny vahaolana maharitra apetratsika vahaolana maharitra apetratsika dia ametrakitsika ny hoe amezana carte bancaire carte d'étudiant ohatran'izao hitantsika zao a isaky ny mpianatra ary isaky ny farany volana dia milatsaka automatiquement ao anatin'ny carte ny mpianatra tsirairay avy carte visa io a mendrika an'izany ny mpianatra malagasy ny zavatra mitranga rehefa misy ohatran'io a dia foana ny kolikoly tsy misy tsony a ny kolikoly eto amintsika satria zao ny zavatra mitranga le bourse anie dia omena fotsiny amin'ny ministère hoe tia ny bourse dia aloavy dia tonga iny bourse iny a dia rehefa tsy aloha dia appréciena ny mpianatra hoe andana amin'ny grevy satria miliara maromaro ny vola ao anatin'izany tonga ny vola nefa raha mandozany ny fitondram-panjakany dia alefa le vola miala ao amin'ny trésor miala ao amin'ny ministère ny finance zany makany amin'ny trésor any amin'ny faritra ohatra ny Thomas na any Antsirana na any Fianaratsoa dia rehefa tonga ao dia alefa any amin'ny compte bancaire any université dia ny université ihany no mizara an'iny rehefa te hizara izy ny tany Thomas na ave zao dia logika ave hoe efa tamin'ny volana jolay ngamban'izay raha tsy diso a nefa tonga tany ny bourse sy ny équipement volana marsa mbola tsy zaraina ny bourse ny mpianatra zany ny fandrebidrebena ary eo tonga dia manao antsoava ny mpianatra hoe raha misy ny olona tena te hanampin'ny mpianatra dia izao fitondram-panjakana misy zao zay ny teneniko hoe ny zavatra tsy natao tao anatin'ny enimpolo taona dia apetratsika zao hoe ahoana keny tsy nafahana nanao ny digitalisation na manome carte d'étudiant ahafahan'ny carte bancaire ahafahana tonga dia mandrotraka ny bourse isaky ny mpianatra za zany fanamby no apetratsika hoe rehefa vita io afaka ray volana eo zany faravatarana za mihitsy no andeha ho any amin'ny université izarany carte satria zava-dehibe amin'ny tantaram-pireneny zany hoe omena carte bancaire maimay-pona tsy misy frais ny mpianatra tsirairay avy manomboka zao zany zay ny teneniko hoe tsika zao ny manarina n'le firenena tsy mora fa misy moa ny olona tonga dia zao dia vao ny olana fa tsy maintsy misy fandaminana goavana be dia figoavana be ny ataontsika hoe zany anao carte bancaire zany omena ny mpianatra ao anatin'ny rovolana fotsiny fa omena ny carte ny mpianatra tsirairay avy ary zay ny teneniko hoe tsisy mpanelanelana tsony fa io zany no ahafantarana ny tonga dia tonga any anivo ny mpianatra tsirairay avy ny izany carte zany fa tsy vitany carte ihany koa fa misy ny inona moa zany ny tombontsoa e tsara fantatsika hoe rehefa tonga io carte io voalohany indrindra zany dia tsy hisy fahatarana intsony mandrakizay ny bourse ny mpianatra zay ny voalohany fa ny carte ihany koa dia misy tsombotsoa manokana zay omena ny mpianatra ao anatin'izy io satria rehefa manao an'ireny mémoire reny ny ankizy dia matetika zany mandoa lafo be manao an'ilay boky dia ametraka fiara-miasa amin'ny reo orinasa na afaka mametraka orinasa ihany koa ny fitondram-panjakana mba anamora an'izany fanaovana mémoire zany miimprime an'ireny dia azahoan'ny mpianatra fihinam-bidy ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra atao zany fa indrindraindrindra ny zavatra tiako apetraka dia hoe ametraka tsika n'le bourse d'excellence satria inona le bourse d'excellence satria zao ao anatin'io carte io zany rehefa azo dia hitao daholy ny zavatra mitranga voalohany indrindra aloha dia hita hoe ny assiduité na hoe mianatra ve le mpianatra satria isaky ny fidirana amin'ny université zany dia misy écran lehibe anankiray dia misy zany hoe tsy maintsy scanena eo zany lay fidiran'le mpianatra dia hita eo zany hoe tonga dia hita eo scanenao le sy dia hita ianao hoe mianatra irakoto na mianatra rabe
hita ao anatin'io karika io ihany satria misy plateforme anankiray le hoe ditaika ny noton'ny mpianatra rehetrarehetra tonga dia hita ao daholy zany hoe na afaka heritaona hoe tia kizy ve tsy inona moa izy teo nanaraka foana ny fampianarana zay natao tao amin'ny université ty mpianatra ty ve nanao examen aiza ny noton'ity mpianatra ty mandritra ny taona dia hita ao daholy zany zavatra rehetrarehetra zany zavatra rehetrarehetra zany no fanatsarana hoentintsika reto moa dia tea hiteny manokana ny mpianatra hoe ny université eto Akatso ohatra eo Akatso tamin'ny andro ny république voalohany talohan'ny fanjanahantany mihitsy ary satria raha tsy diso ohatra ny université Charles de Gaulle ny anaran'izy io raha tsy diso fa mila zarevana fa zay no fitadidiko anazy ary ny filoha Didier Ratsiraka no nanampy nanao nyreny fanitarana ny université tao Akatso nanomboka teo firy ny université natao teto amintsika tsisy zao fitondrany zao ane no manao université ary ny tanjotsika dia hoe isaky ny faritra dia omena ny université daholo ny anitasy zao efa vita ny université otokanatsika tsy ho ela eo andalam-pahavitana ny université maro ny any Antsirabe ny any Fianareva Atsinanana eo andalam-pahavitana efa iainga rehefa manao tsika ny any Atala ny any Atolaniaro ny any Antsohi efa nomboka tsy ho ela zany zavatra rehetrarehetra zany ny any Amorondafo roa taona ny tondrana re tompoko no mavita université anankifito ho an'iza ho an'ny mpianatra anatsarana ary za dia anampy an'ireo mpianatra rehetrarehetra reo anisan'ny programme efa nyteneniko tamin'ny ministra hoe mba jerevo ny fametrahana wifi maimaim-poana eny anivony reny université reny mba jerevo ny fanavozana tsy ny fanatsarana ny tontolo mpiainany mpianatra rehetrarehetra zany zavatra rehetrarehetra zany efa apetratsika daholo amin'izao fotoana zao ty zao l'université any itasina manisy ty raha tsy diso efa otokanana io efa vita io ary indrindraindrindra mba hifanaraka amin'ny zavatra ilain'ny faritra ny fampianarana ho atao amin'ny université io zao dia ny resaka ny itasy ty dia ny resaka agronomie no atao any sy ny fiompiana zay no atao any dia ny olona tonga any tonga dia mba ampianarana omena tany ampianarana mba tonga dia hiditra eo amin'ny sehatrasa avy hatrany fa ny zavatra misy ankehitriny ny olona manao droit fa soferana taxi rehefa avy eo ny olona dia manao momba ny géographie fa rehefa avy eo commercial ny asa ataony zany hoe tsy mifanaraka ny fianarana ataon'ny olona sy ny asa zay ataony ka zay ngamba ny zavatra natao ny zavatra apetratsika zao dia miroso mankany amin'ny fametrahana vaolana maharitra eo anivo ny firenena fa indrindra eo anivo ny fampianarana zay ngamba no mamaly ny fantaninao miora mikasika an'izay vatsom-pianaran'izay za zany dia miteny hoe maharitra kely tsika mpianatra aza manaiky tsika kotabaisiny na kortany ny mpanao politika fa fantatra ane ny mpianatra eny ane fampafantatra hoe ty karamain'ny antoko politika atsy ty karamain'ny antoko politika roa fa aza manaiky an'izany tsika jereo fotsiny zavatra nataotsika no nietsiky ny mpianatra tamin'ny 1972 dia may ny hôtel de ville enina polo taona ty hoarina tamin'ny 2008 be ny tanàna zay vao hoe ndao amboariny ty lapany tanàna hôtel de ville eto amin'ny renivohitry Madagasikara ka alohantsika tsy hamotika fa alohantsika hiaraka iroso hiaraka anangana ary jery ny hoavy tsaratsara kokoa ho an'ity firenena malalatsika ity mahazonyty angamby izay miravavy raha tsy ametraka n'ity fantaniana manaraka aty Andriamatoa Filoha satria tsy isan'andro ihany koa izany miara-mifampitafa amin'ny filoham-pirenena zany makasika ny raharaha fanondranana volamena tratra tatsy Afrika 3.70 kilao no resantsika manaraka teto amin'ity toerana nanaovana fandarana ity no andro vitsivitsy lasa izay no niteny ny talen'ny kabinetra sivilinao fa efa manao zay ho afa ny sy ny fitondram-panjakana amin'ny famerenana ny volamena izay lazaina moa fa ny Madagasikara na dia divana amin'ny orinasa Dubaïot izy amin'izao fotoana izao sy ny fanenjehana ireo olona voalaza fa nitondra antsokosoko ny volamena aiza ho aiza ny toy anirarandry Andriamatoa Filoha ya ny rafitinina angambany ny raharaha mikasika ny volamena mivoaka tsokosoko iny fitiavana donia dia zao tsara ny mampatsiahy fa
ny andro ny voany ny volamena iny teto dia ny raiky amin'ny telopolo ny volana desambra. Zany hoe ninina mihitsy le izy zany natao satria teo zany ny eritreretin'ireo olona zay mpanao trafika fa tsy miasa ny ministra, makaina angamba ny filoha ary 31 décembre zany ny olona efa mieritreritra ny famaranana ny taona, ny fety sy ny zavatra rehetrarehetra. Ny faharoa manarakarak'izay dia tsara ihany mampatsiahy fa ny resaka départ international amin'ny zotra mpiara-manidina ohatran'ireny dia eto Antananarivo foana eo amin'ny serana mpiara-manidina Ivato. Fa iny dia tany Toliara no tany vao natao ny papier rehetrarehetra. Ianao zany raha miainga ianao mandeha jet privé zany dia eto Antananarivo amin'ny aéroport'ny Ivato no ataony formalité rehetrarehetra fa tsy fanao mihitsy na ny filoham-pirenena rehefa miainga dia eto na mandeha makany Toamasina ohatra na manao escale na iza dia tsy maintsy eto Antananarivo foana ny atao ny formalité. Zahay efa fantatrareo fa nanome baiko ny hoe na iza vosaringotra ao anatiny eo fanondranana ary-pirenena tsokisoko io dia tokony ho faiziny lalàna avokoa. Zay ny zavatra napetrako. Ary ao anatin'izany tsika amin'izao miteny izao, ao anatin'izany satria manaraka akaiky anio ny ministère isa-tokony. Satria zany teny an'izareo hoe jerevy eo fa raha tsy tafaverinareo eto io dia esaiky ny ministra tompon'andraikitra fandraikan'izay, esaiky ny fitondrana malagasy. Ary zay manao ny hainitso zavatra reo ministra koa manaraka isan'andro ny fivoarany io toe-draharaha io. Ny tanjotsika moa dia inona ny tanjotsika dia ny amerenana aloha an'izany volamena zany eto an-tanindrazana. Ny faharoa dia ny hoe ny amerenana ihany koa mba ahafahana miboucler un dossier ireo olona telo izay tavela nanao an'izany nitondra mihitsy an'io ireo volamena ireo tany ivelany. Tsara raha fitiantsika angambany dia zao ny zavatra tsara fitiantsika ny hoe tamin'ny 5 ny volana septambra 2020 noho ny fahafantarana fa betsaka ny mamoaka volamena tsokosoko eto dia nakafanapakevitra ny fitondram-panjakana ny mandrara ny fanondranana ny volamena mivoaka ny Madagasikara. Zay ny zavatra misy. Ny zavatra mitranga dia rehefa mandeha ny toe-draharaha dia misy orinasa anankiray le hoe Parpia Gold angambany zay raha jijiso ny anarako ny fitadidiako dia mitonona vao tompony lay volamena dia efa toriny fitondrana malagasy io zany satria mividy entana antsokosoko tsy misy alalana. Zay zany ny zavatra mitranga. Ny zavatra mitranga moa tamin'ny herinandro farany teo dia hitanareo fa manao zay faraherin'ny mihitsy ny tompony milaza tompony ty volamena ity dia namaly ny fitondrana tao Afrika Atsimo nanome fahafahana vonjomaika an'ireo atelo mirahalahy fa ny tsy tao an-tsainy dia ny fitondrana malagasy dia efa nametraka fitoriana teo anivon'ny Interpol anisy telo mirahalahy ireo satria namoaka ary pirenena antsokosoko tsy nahazoana lalana mivoaka teto amin'ny faritry ny firenena malagasy. Ka izy telo mirahalahy ireo zany naiza lehany dia tsy maintsy miverina eto Madagasikara fa fotoana hojarainy tsy maintsy miverina eto eo anatrehan'ny tribonaly. Zay ny zavatra tsara ho fantatsika. Eo mantsy misy indray miteny ny mpanohatra hoe mivoaka le izy dia hoe ny fitondrana malagasy indray hoy no nandony caution-n'izy ireo dia hoe mivadika mihitsy zany zavatra ny fitondrana malagasy dia miandro mihitsy ny iverenan'izy telo mirahalahy ireo mba hoentina eo anatrehan'ny tribonaly mba iverena ny volamena zay harem-pirenena malagasy eto amintsika. Iverina kely hoe fa maninona moa zany ny antony nanakana ny fitondrana malagasy any fanondranana volamena eto amintsika. Dia tsara ho fantatsika fa be dia be ny mpanondrana volamena izay tsy mamerina akory ny devise eto amintsika. Ka raha ohatra angambany jerevintsika fotsiny zao ity asa raha afaka atao lehibebe kokoa dia zao ny zavatra mitranga satria za dia ny marina no lazaina mivoaka malagasy fa maninona moa tsika zany no nandraran'lay fanondranana volamena. Nandrara ny fanondranana volamena tsika satria ny olona rehetrarehetra nanondrana volamena teto amin'ny firenena tao anatiny nanomboka ny taona
dimy taona lasa zay mandra-pahatonga an'izao a dia tsy nanao rapatriement de devise avokoa ary ny olona zay lazaina fa manondrana volamena dia nijerevana daholo reto olona rehetrarehetra reto a dia jerevy tsara misy an'ilay voalohany io hoe Draden Metal Export io zany a dia nanondrana volamena 714 kilo hitanareo tsara io tamin'ny volana mai 2019 tsy namerina tsy nanao rapatriement de devise izy io hitanareo zéro ny rapatriement de devise misy an'io société faharoa io indray a FCZ ary SARLU zany hoe olona société anankiray zany io zay nanondrana volamena 511 kilo 88 milliards ariary ny valeur an'izany tsisy rapatriement de devise misy a io société fahatelo io a Miarso export zay a nanondrana volamena 126 kilo 21 milliards d'ariary tsy nanao rapatriement de devise raha jerevantsika ny totalin'ireo zany tamin'ny taona 2020 raha afaka mba alefan'ny technicianna kely dia io 1 tonne 900 ny totaly ny volamena mivoaka teto voalaza ofisialy io a ofisialy io a ankoatran'ny atsokosoko fa mivoaka teto amin'ny firenena fa ray isan-jato monja no mba nanao rapatriement de devise zay ny natonga ny fitondram-panjakana tompoko nandrara hoe tsy mety ty tsy mety a satria mivoaka ny ary-pirenena dia ny volantsika mba ampastabilize an'ny volantsika eto Madagasikara dia mijanona ny ivelany ary io tsy mamelan'ny fitondram-panjakana io volamena io moa mahatonga ny olona ifamono mihitsy fa za eto mitena anareo tena mijoro ho an'ny tombotsoan'ny firenena ho an'ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy ny hoe tsy maintsy atao ny anaovana ny rapatriement de devise rehetrarehetra tsy maintsy atao mazava hoe izava ra olona rehetrarehetra ao zanga amin'ny filoham-pirenena voalohany indrindra sa nampiseho an'ny vahoaka malagasy ny marina iza mbola sanamoaka hoe reto société reto no manondrana volamena reto société reto no tsy mamerina vola eto Madagasikara mazava izy ary eto no zavatra tiako atao hoe misy mpitondra misy zao mety tafiditra anatin'ny diso ny fitondrana ny firenena dia ilaina olona vonona ihany vahoaka tsy anao a feramaisina raha misy mpitondra na ministra ne no te anao fanondrana volamena mamoaka autorisation fotsiny izy amin'ny fomba ara-dalàna dia mivoaka ara-dalàna io oentin'ny DHL oentin'ny roplanina satria misy taratasy dia mivoaka tsisy afaka miteny mihitsy hoe atsokosoko zany fa matoa tratra ty volamena atsokosoko ty dia tena atsokosoko marina zay nga manotiako mba hazavana ny vahoaka malagasy ary tsika moa zany efa veliranina atao tamin'ny vahoaka malagasy a ny jerevana indrindra ny isin'ny rapatriement de devise ary indrindra moa zany a ao anatin' zany volamena zany a dia zay nga manzavatra tsara ho fantatra hoe tsy maintsy lazaina ny vahoaka malagasy ny marina tsy maintsy lazaina ny vahoaka malagasy ny lalana ijorantsika fa mila amin'ny fifanampian'ny tsirairay avy mila amin'ny fiarametany tsirairay avy a ahafahantsika mampandroso marina an'ity firenena malalantsika ity izy fantaniana manitinitika anay monsieur le président fa efa hitako eto anoloana ihany ianao izy tsisy ifandraisany amin'ny resaka volamena teo fa makasika ny fiainanao manokana sy ny fianakavianao asa raha avelanao apetrako tsika fitiavana andonia raha mahakasika ny fiainako manokana fiainany ny fianakaviako a za eto amaly ny fanontaniana zay manitikitika anao manitikitika nareo misolo tenany mpieno any koa dia afaka apetraka ao dia za no hitsara azy rehefa aveo hoe amaly ave sa tsy amaly fa dia alefaso ny fanontaniana zay manitikitika anao zany tsy privé mantsy le izy monsieur le président satria mafiloam-pirenenanao dia ataoko fa manitona ny sain'ny vahoaka malagasy foana zay mahakasika anao sy ny fianakavianao ny zanakao moa no tena tiako hoanontanina eto a nisan'ilay horonan-tsary izay nipartaka be iny nilaza fa ny zanakao dia anisan'ny aiahin'ny olona mitondrona mihitsy moa zany e ho zazalahy sy zazavavy a miara mifoka zava-mahadomelona any ivelany asa inona ny hevitry ny filoha amin'izay mifoka zava-mahadomelona ve ny zanaky ny filoha malagasy be anao
ohatrany mahavarinana le fanontanianao satria marina koa ny teneninao ohatrany narean'izay ary niteraka resabe le izy mila vanilina ve zany fanontaniana zany zao ny amaliko anazy ao anatin'ny baiboly dia misy ny teny hoe aza miady amin'ny adala fa ngao adala toy azy ianao nefa nanjadinaty zany azy dia zao ny zavatra valiko hoe ny ratsy fanaon'ny sasany dia aza lazaina ho foatana mafaty ny hafa mety manao an'izany dia ny zanako zany no lazaina fa raha tsy diso fa nolazaina mihitsy aho hoe mifoka zavady madomelona mitahiry cocaïne reny ny zanako hitanareo reny izy fa tsy zany ny fitaizanao meko ny zanako za hitanareo zao rehefa misy ny fanasany reny dia na le champagne iny ary tsy laniko le vera ray amina champagne tsy laniko nisy giara tsy foako dia ahoana ny eritreretanareo noho no zanako andeha ho tezaina anao anatin'izany foana zava-madomelona zany zaza nirina dia zaza tsara taiza niriny ray aman-dreny rehetrarehetra ary ahitsy hoentina amin'ny lalana izay tokony izorany mifehany sady tsy mifoka sigara no tsy mpidoroka zava-madomelona ny zanaky ny filoham-pirenena tsy mpifoka zava-madomelona ny zanaky ny filoha fa andaniana vola be antapitrisany raha ny fanakianan'ny olona sasany indray ary anara-joelany tiako hatongavana amin'izay monsieur le président nivoaka mihitsy moa nisy nana fikarohana mihitsy ny zanakao izay mianatra ny ivelany 700 tapitrisa ariary ny inscription fisoratany narana fotsiny ho an'ny arenara-joelona ny filoha nefa teo miteny hoe manangana sekoly eto Madagasikara tsara ny kalitao ny fampianarana eto Madagasikara nahoana no andanian'ny filoha vola be tahaka izany ny zanany any ivelany izy telo mianadara tsy diso any ivelany avokoa maninona ny tsy eto Madagasikara no ampianarana ny fanontaniana apetrako amin'izay ngamany dia hoe raha tsy filoha ve zany ny Andry Rajoelina dia tsy afaka ampiana-janaka any ivelany zay ngamba ny avadiko ilay fanontaniana raha tsy filoham-pirenena ve zany za ny tenako dia tsy afaka ampianatra ny zanako any amin'ny université manana ny lazany any ivelany tsy ny valiny ny zavatra mitranga satria zany zavatra resahanao zany dia ny mpanohatra no mivoy an'izany resaka fiainana manokana ny teneninao teo dia amaly koa amin'ny fiainana manokana za 20 taona dia efa nanangana ny orinasako 20 taona no nojoroana ny orinasako izay niforonako ny forona ankehitriny ary ny olana hito amintsika dia misy le hoe jalousie maladive na efa retina mihitsy le fahakalany ary zany zavatra no mila hovaintsika eto amin'ny firenena raha nanorina ny orinasako afaka hitanareo tsara angambany zany ny ao amin'ny tana Waterfront izay misy any Shoprite ao misy any hôtel Tamboho eo misy any hôtel Radisson ao za rery angambany mba gasy kely mbola tsy nanao politika navidy tany tao mba nanaovana immeuble ny orinasako isataona dia miezaka nanao trano nanorina orinasa ary mba anisany ihany ngamba ny tanora malagasy mba modely ny tanora malagasy amin'izany hoe modèle de réussite zany tsy hoe zany no mpanefoefindrindra fa miezaka ary manana ny ampy ary izay no teneninao hoe mampiana zanaka any andafy tsara ho fantatrareo fa izaho zao izay mivady dia miantoka fampianarana ankizy maromaro any ivelany misy manaraka amin'ny fampianarana efa navita fianarana efa taloha nisy navita fianarana ary fatany tsy hanonona anaran'olona tany Canada nisy ny etoanay nanao ny fianarana tany Maroc nisy ny etoanay fampianarana nakany Inde nisy ny etoanay fampianarana nakany France ary hatramin'izao dia mbola mitohy zany misy olona be deaibe mbola mangataka an'izany fanampiana zany toy ny fitenenana hoe
zanaky ny hafa arave ampiana dia ny zanakao ve za tena maniry mihitsy ary tena mba anisan'ny fierté malagasy zany ary eto koa mba tsara ho fantatra miditra ao anatin'ny université EHL ianaran'ny zanako io concours malagasy roa ihany no afaka tafiditra atao malagasy roa mianatra ao amin'izany EHL zany fa le malagasy iray tsy filoham-pirenena fa mianatra ao ny zanany ka zay ny teneniko hoe ny iraritsika dia mba ho tafita ny zanaka malagasy mba afaka mianatra ny ray aman-dreny ary tsy mifiloham-pirenena rery mampianatra zanaka any andafy fa ny olona misy mitrosa misy zay atafitana ny zanaka dia ezaka ataony ray aman-dreny tsirairay avy ka ny fantaniana angambany hoe na filoha na tsy filoham-pirenena dia afaka manana fahefana ampianatra ny zanako any ivelany sitraka anao andry matofilo tiandry aloha amin'ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny resaka politika amin'ny ankapobeny ty andry matofiloa tao anatin'ny volana vitsivitsy herinandro vitsivitsy izay ireo mpanohitra dia nanao fihetsiketsehana teto sy teroa mikasa hidina an-dalambe milaza izy ireo fa misy jadona eto Madagasikara miaina anaty jadona isika tsy misy demokrasia eto Madagasikara amin'izao fotoana izao misy aza moa ny manoratra ny amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena mangataka hoe aza omena fanampiana i Madagasikara raha rotiny ianao Andriamatofiloa ilaza ny hevitra ao mikasika izay. Ya raha politika no resanao miora dia zao angamba ny tsara apetraka raisiko tamin'ilay nyresahana teo izy hoe misy mpanao politika miantso ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tsy hanampiny Madagasikara intsony anasazy any Madagasikara. Zavatra tsara fantatsika dia ohatran'ny mampatsiahy ny zavatra nitranga tamin'ny taona 6 zany ka hatramin'ny taona 2014 satria dia ny mpanohatra tamin'izany ihany ane no mpanohatra ankehitriny izay nanoratra tany amin'ny fikambanam-be ny communauté internationale ny anasazy any Madagasikara ny fanafoanana ny AGOA dia naresy aloha zareo fa isan'ny vomafy maro ireo olona indrindra fa mpiasa tamin'ny orinasa afakaba izay avery asa tamin'izany misy mihitsy aza nanao antsoavo mba hoe hotafiany Madagasikara ary napresika mihitsy any Robert Mugabe nanao hoe mba hanao fanambarana anafika any Madagasikara. Eto dia misarika ny saintsika rehetrarehetra hoe ninona tsy fidovikevitra ninona tsy fidoviny ny fomba fijery dia tsy tokony malagasy indrindra fa malagasy tokony hoe ho ray aman-dreny no hiantso fanasaziana na amorona indrindra moa zany fa ny hoe andeha indray amorona zavatra anapitehana ny vahoaka malagasy anapitehana any mpiray-tanindrazana. Tokony raha manana fitiavan-tanindrazana ny mpanao politika dia tokony tombotsoa ny vahoaka malagasy sy ny firenena ny tokony himasony ny soa iombonana ny tokony hokatsahana hatrany hatrany. Zany ny zavatra tokony atao fa tsy mendrika intsony an'izany zavatra rehetrarehetra zany ny vahoaka malagasy. Inona moa ny demokrasia ary eto mba tiako ampatsahivina kely ny demokrasia dia efa mazava tsara ary hita taratra ny demokrasia amin'ny alalan'ny fandraisan'ny vahoaka malagasy anjara amin'ny fisafidianana ny olona zay tia nitondra hitatana ny firenena hisolo vavazy na hitatana ny tanàna anankiray. Ny lalàna demokrasia eran-tany dia izay maro anisa na izay nisafidian'ny vahoaka no sotenana azy hitatana ny firenena. Fa misy ny olona mbola tsy manaiky resy, misy ny olona tsy manaiky an'izany ka za kosa eto dia miteny mihitsy hoe tokony hajaina ny rafitra demokratika fa tsy hanaiky lembena na kosa izahay, tsy hanaiky lembena na vahoaka maro anisa any fanakorontanana izay rafitra demokratika efa napetraka sy ny satany demokratika efa mipetraka eto amin'ny tany sy ny fanjakana izay. Inona moa ny satany demokrasia efa fantatsika ny satany demokrasia raha-tany dia izay ny safidin'ny vahoaka ny mitondra ny firenena, ny filoham-pirenena.
izay safidian'ny vahoaka no misolovavy azy eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Izay safidian'ny vahoaka no mitatana ny tanàna. Efa mazava zany fa tsy afaka iverenana intsony. Raha ilaza fotsiny ohatra ny eo amin'ny antenimieram-pirenena dia efa mazava ane efa vita ny fividianana solombavam-bahoaka any ny lapan'ny demokrasia ary ny voka-pividianana tamin'izany dia ary ny solotena ny vahoaka ao anatin'izany dia efa mazava fa ny solotena ny IRD ny antoko izay miara-dia amin'ny filoha ankehitriny dia 5/20. Raha 7/100 tamin'ny taona 13 sy 20 ankehitriny 5/20 mivahoaka ny safidy an'izany. Ary mila jainy zany ny antoko mpanohatra ankehitriny 9/10. Marina zany zavatra lazaiko aminareo zany fa tsy lainga. Zay ny zavatra eo anivon'ny antenimieram-pirenena ary tsy misy mihitsy eran-tany hoe ny vitsy anisa indray no andeha ametraka lalàna eo amin'ny firenena anankiray, na ny vitsy anisa indray no andeha anankirotana ny firenena anankiray. Tsy ekeny zany sady tsy mety zany. Efa ela moa no tsy nanao fanekevitra politika ary rariny mihitsy no nametrahanareo n'izany fanontaniana izany. Nandeha ny fividianana be ny tanàna. Naresy ane ny antoko miaradia amin'ny mpitatana ankehitriny teto Antananarivo tamin'ny fividianana be ny tanàna. Naresy ane ary resy ny mpanohatra tany Tsirabe. Naresy ane ny antoko miaraka amin'izao fitondrana zao tany Fianaratsoa, tany Toliary, tany Mahajanky, tany Tomasina. Mazava ny safidy mahoaka arak'izany. Ary zay ny teneniko hoe ny zavatra tokony ho imasoantsika dia ny fiandimbiasa-pahefana ara-demokratika. Ny mpanohatra tokony manao ny asany raha misy lalàna tsy mety. Ary moa misy ny teny hoe ka nidina teny amin'ny 13 mai tamin'ny député 73 tsara ihany ny mampatsiahy. Tena nidina teny tokoa fa inona ny antony nidinana teny? Satria ny mpitatana tamin'izany dia anova ny lalam-pividianana. Tsy ahafahan'ny filoha teo aloha hirotsaka ho fidiana. Fa zay ny teny hoe ary ny communauté internationale tonga taty amiko hoe inona ny fahitanao amin'ny fividianana filoham-pirenena tokony ho atao eto. Za zao no ny teny hoe mba ahafahana manakatona une bonne fois pour toutes ny disadisa politika misy eto Madagasikara dia aleo ny vahoaka isafidy, aleo ilatsaka ho fidiana daholo zay te ilatsaka rehetrarehetra. Zay ny nataontsika ane tsy nanaiky tsika zany hoe andeha anova lalam-pividianana. Raha androany amin'ny teny hoe tsy 5 taona indray no atao mandany filoham-pirenena fa atao 7 taona fa anova lalàna, normal raha ilahatra ny olona hoe tsy ekeny zany, za tsy manana eritreritra mihitsy anova lalam-panorenana. Zay ny zavatra ray. Fa zao ny zavatra mahasary-piaro raha tena tiatsika androso ty Madagasikara ity dia tsy mila ary tsy ilaina disadisa sy korotana politika intsony eto amin'ny firenena. Ny étude eo am-pelatananay ankehitriny dia milaza fa raha ohatra tsika ka mahavita mitondra makany amin'ny fifandimbiasa-pahefana ara-demokratika mandritra ny fividianana 3 dia ho tratratsika mety hihoatra miankina mpitondra ny $4000 ny PIB isan'olona raha 500 izy zao tsika amin'ny teny zao. Misy firenena maromaro efa mahatratra an'izany. Inona ny ezaka mahasary-piaro atsika ankehitriny? Matoa nanaiky tsy hilatsaka ho vidiana tamin'ny taona 13 nanaiky nanao sakrifisy ny tenako tsy tiako isy fifandonana ara-politika na guerre civile teto Madagasikara. Za mihitsy ny teny hoe tsy rotsaka ho vidiana fa aleo ny vahoaka ny safidy. Zay ny zavatra mitranga. Inona ny vokan'izay? Ny vokan'izay dia zao miakatra ny classement ny Madagasikara ankehitriny. Efa manomboka firenena demokratika Madagasikara ankehitriny. Ary tiako avoaka eo jereva tamin'ny classement 2020 io hitanareo io 10 firenena demokratika indrindra i Madagasikara. Ary ny Sénégal dia lasa any arianatsika. Niena ny point Sénégal tamin'ny herintaona lasa teo. Fa Madagasikara kosa dia
ny roso jerevy tsara any arianantsika amin'ny resaka démocratie zany ny Sénégal, any arianantsika ny Tanzanie, any arianantsika ny Kenya, ny Maroc, ny Gambie, ny Bénin, ny Algérie, Mozambique, ny Gabon, Niger afa any amin'ny raiky amin'ny telopolo, ny Congo afa any amin'ny 3 ny Guinée, ny Togo. Ka zao zavatra misy zao kosa aloha tsy ekena kosa ny hoe hosombana ny ezaka efa napetratsika ankehitriny. Za tamin'ny taona teo anelanelany ny taona 4 para-pahatonga ny taona 20 za ngamba ny filoham-pirenena ny tantana ny firenena zandriny indrindra fanampiseho fahendrena na dia tsy nitovy tanteraka azy ny fijeriko ary tena nankala tsena tsy nety amiko mihitsy ny fomba fitantany ny filoha teo aloha dia nangina no nitombotso ambony ny firenena. Tsy nanan-kirotana, tsy niantso ny olona hoe ndao hanonga-panjakana, tsy niantso ny olona hoe ndao hidina eny an-dalambe. Zay ny fahendrena andrasana amin'ny filoham-pirenena teo aloha, fa tsy hanan-kirotana nyity firenena lavo ity. Tsy fotoanany miteny mantsonareo teo hoe régime dictatorial hono zao tsika miteny zao. Aoka kosa tsika tsy overtadidy ny zavatra nitranga tamin'ny Rosoa arivo ary faranakeo ny teniko. Tsy ilaina ntsony ny azalambo eto amin'ity firenena ity. Tsy ilaina ntsony ny maramila ndia hifampitifitra eto amin'ity firenena ity. Tsy ilaina ntsony ny zanadambo eto amin'ity firenena ity. Ainao zany zanadambo zany atao inona ny lambo? Rehefa tratranao ny lambo dia atao inona? Tapahana ny lohany, vonoina. Zany ve mbola tiana apetraka eto amin'ity firenena ity? Sary-piaro amin'izany. Ary raha misy ny manenjika ny mpitandro ny filaminana, mpitandro ny filaminana dia miaro ny vahoaka sy ny fananany, fa ny mpitandro ny filaminana ihany koa dia miaro ny demokrasia, miaro ny safidim-bahoaka. Zay ny asan'ny mpitandro ny filaminana. Ka zay ny tena hoe tsy mendrika kirotana intsony ity firenena mamitsika ity. Tsy mendrika intsony an'izany hoe hifanenjika na hifamono zany ny vahoaka malagasy. Efa tany arianantsika zany fa no avy amin'izay no mpanjintsika manomboka ankehitriny. Zay, Monsieur le Président, resatsika tsy maintsy resatsika ny mahakasika ny plan émergence Madagascar na ny PEM izay nandrasana moa ny tokony fanoloranao azy tamin'ny fiandohany ity taona ity, nandrasana ilay izy Andriamatoa Filoha. Inona ny tena antony sy mampivoaka an'ilay PEM hatramin'izao? Ny PEM dia ny IEM no mivadika PEM, nany hoe ny initiative pour l'émergence de Madagascar no mivadika ho plan émergence Madagascar. Efa ao anatin'izany mihitsy tsika ne zao tsika miteny zao efa manatanteraka n'ilay IEM tsika amin'izao tsika miteny zao. Fa marina ny teneninao hoe ny PEM dia zavatra mazava kokoa, misy antsipriany kokoa. Eo amin'ny resaka lalana ohatra dia raha ohatra ka ho teneniko dia ny hoe ny lalana ty tao aoriana ny niverenan'ny fahaleovan-tena dia 50 000 kilomètres ny lalana praticable na afaka mifamezivezena teto Madagasikara. Ny lalana afaka hifamezivezena ankehitriny dia amin'ny 15 000 kilomètres eo. Dia tsika zany ao anatin'ilay PEM mametraka ny hoe mila manao lalana 15 000 kilomètres vaovao tsika lalatany. Mila manao lalana pavetsika 1200 kilomètres. Mila manao lalana goudron tsika 3000 kilomètres. Zay zany détaillé kokoa. Dia raha jereva n'ireo lalana tokony atao ireo dia hita ao anatin'ny PEM hoe 3000 kilomètres na goudron, aiza avy izy ireo? Reto avy. Iza no mamatsy volan'izy ireo? Dia tokony ho hita ao anatin'ny PEM. Ka zay zany le PEM io zany ny fomba fiasa dia zao. Tsy misy mihitsy sarety mandeha alohan'ny omby. Fa ny omby aloha no mandeha, ny sarety ao aoriana. Inona no tiako lazaina amin'izay? Ny fanatanterahana ny PEM dia misy fiara-miasa atao miaraka amin'ireo bailleurs de fonds.
misy a ny fidiram-bolantsika manokana fampiasantsika amin'ny vola manokana na ny fametrahana ny fonds souverain izay apetratsika izay ao anatin'ny PEM ihany. Ary ny farany a dia misy ireo secteur privé na ny fonds d'investissement anatanteraka an'izany. Ny zavatra nataony tany aloha dia hitanareo ngamba anisan'le conférence des bailleurs natao tany à Paris, nataony fitondrana teo aloha, dia nilaza zareo hoe mahazo 10 milliards angambany izay, 10 milliards de dollars, fa na 100 dollars ary tsisy nanao investissement teto Madagasikara. Dia zay ny teneniko hoe misy atanatohatra io, zany hoe PEM efa vita. Fa eo zany tsika zao dia mifampiresaka amin'ny bailleur de fonds hoe reto ny lalana tiana ataonay, tsy bailleur intsony zany no andeha hibaiko atsika hoe tia ny volamena ianareo dia zao ny anaovanareo azy. Fa tsika zany mahafantatra hoe zao ny vola ilainay, zao ny zavatra tiana ho tanterahana. Zay le izy. Dia rehefa vita zany, vita io PEM io, dia misy fifampiresahana amin'izay zany amin'ny bailleur de fonds. Satria tsara fantatrareo fa ny vola omen'ny bailleur de fonds eo amin'ny 500 km ny lalana ho atao goudron ao anatin'ny 5 taona. Dia zany tena an'zareo hoe tsy androso mihitsy Madagasikara raha zay nataonareo, fa mila ataonareo avy efatreny io na 10 eny. Banque mondiale zao efa nanaiky hoe ampitombonay ny lalana ny fanaovana lalana eto aminareo. Zay zany zavatra anankiray. Dia ny zavatra ho atao zany misy atanatohatra, zany hoe vita ny PEM dia mifampiresaka aloha tsika amin'ny bailleur de fonds, vita ny bailleur de fonds miteny izy hoe zao ny vola ho apetrakay amin'ity dia eo tsika mitady ny ireo investisseur manokana, dia eo tsika mbo miresaka hoe tia zany ho raisin'ny fitondram-panjakana, tia ny privé manao azy ary tia ny bailleur de fonds manao azy. Ka tsy maintsy ho avy ny fotoana fitiavana donia fa ny zavatra apetratsika dia efa ao anatiny ny fanatanterahana ny PEM isika amin'izao tsika miteny zao, ny famborahana anazy amin'ny fomba ofisialy fotsiny no andrasana amin'ny fotoana tokony mampety azy. Mino Andriamatoa Filoha tafiditra ao anatin'izay PEM izay koa ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ny kere izay tena namikaikaika tamin'ity taona ity ireo mponina izay mitsoponenana avy any amin'ny tapany atsimon'Osy faritra Androy Anosy moa indrindra ny tena voakasika izay kere izay tamin'ity herinandro ity nisy ny fikambanana fity izay efa nanao fifanaovan-tsony maromaro nampiana andreo vehivavy sy ireo ankizy fa ho an'ny fitondram-panjakana tarihinao kosa Andriamatoa Filoha inona no vahaolana maharitra satria vonjy maika foana hatramin'izay ny ohatran'ny hoe petatoko ho an'ireo mponina tratra ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny tapany atsimon'Osy iny, misy vahaolana maharitra ve ny fitondram-panjakana? Ny zavatra resahantsika rehetra teto dia olana efa niainan'ny firenena tao anatin'ny 80 taona daholo. Ny vatsim-pianarana resahanao tao, miresaka trafika, zao ianao miresaka indray ny any atsimo. Efa ela ny isany kere tany atsimo zany. Fa ny fanambiam-petratsika dia ho resena tanteraka zany kere zany. Zay ny antony hoe ametrakitsika zany ny titre vert na ny fanomezana tany ho an'ireo olona zay any atsimo. Efa miasa amin'izany ny ministère ankehitriny satria dia misy tany 200 hectares na 2 millions de mètres carrés ho zaraina amin'ny olona eo amin'ny fianakaviana 2 eo. Efa manomboka io sary hitanareo io ny fanamboarana an'izany tany izany any atsimo. Fianakaviana maro be zany nisitraka an'izany ary misy nefa nahazo vokatra sahady satria tsy omena sakafo fotsiny izy ireo fa dia ampianarina mba mamokatra, ampianarina mba mamboly, ampianarina mba miopy, mba aliotena ary misy ny fitaritana ny rano zany anaovana zany fambolena zany. Goavana be ary tsy ho ela dia andeha ho any. Ny zavatra ho atao dia amena trano izy ireo, zany hoe omena ny fitaovana fa izy ihany no manamboatra ny trano, dia omena tany ahafahan'izy ireo mamelo teny. Zay zany ny zavatra ho ataontsika. Ary indrindra misy ny fiompiana resaka ondry amanosy izay omena an'izy ireo. Fambolena mangahazo arak'izao zavatra hitanareo zao dia misy fanofanana maharitra zany hoentina amin'ireo districta rehetrarehetra. Ny fametrahana ihany koa ny usine manao reny farine de maïs reny
zany hoe mba atanjaka ny zaza mba hisakafo ara-dalàna ny zaza zany ny zavatra ho ataontsika ankehitriny tsara ho fantatsika efa ny biby fiompimeny reny zany raha omena biby fiopy anankifolo izy ao anatin'ny rotoana monja dia lasa enimpolo reny ondry amanosy reny dia ametrakitsika izany ozinina any a zay ividy ny vokatra an'ireo olona rehetrarehetra ireo zany ny zavatra ho atao efa mandeha zany zay ny teneniko ao anatin'ny asitsika ao anatin'ny fanatanterahana zany azo zany tsika ankehitriny ary ny fizarana an'ireo tany ireo dia afaka ray volana farafahelany ministra moa voamaly ny tany miaraka tamin'ny prime ministre nakany nijery ny zotra ny asa satria mifampizara azy zay ka zany zavatra zany ny vahaolana maharitra apetratsika miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka dia fijerevantsika ihany koa tsy valaparaka eto ny fomba ampidirana rano amin'ny faritra rehetrarehetra zay tena mijaly rano any amin'ireny faritra atsimo ireny efa mamokatra ry zareo ary mahavelombolo ny vokatra azo sy ny reo zavatra efa vita sahady any atsimo ankehitriny anomboka hiditra amin'ny fepetra amin'izay tsika andriamatoa filoha atombotsika amin'ny mpanakanto izay satria ny événement akaiky indrindra aloha zao dia ny paka sy ny lundi de paka fantatra tsara fa misy foana ny hetsika rehefa tonga izay fotoan'izay ya ny mpanakanto dia marina tokoa satria miditra ao anatin'ny fotoana fanokafana ny taona fanaovana fampisehoana angamba ntsika ankehitriny ny zavatra ray ary tsapako fantatro ny fahasarianana zay iainan'ireo mpanakanto reo fa zao araka ny lazaiko anareo tao miditra ao anatin'ny deuxième vague tsika izao zay ny voalohany ary tompona andraikitra daholo tsika rehetrarehetra amin'ny tsy partahany valanaretina zay mety ho lafo koko ho atsika rehetrarehetra ny vidin'izany fipartahany valanaretiny zany fa ny fahasalamana aloha no voalohan-karena ny fahasalamana aloha no lahara-pamehana eto amin'ny firenena mila mahatsapa-tena ary indrindra ny zavatra tsara dia ny fandraisana andraikitry ny tsirairay avy manoloana ny zavatra mitranga ankehitriny misy ireo efa manana programa anaovana an'izany fampisehoana zany amin'ny faritra maro eran'ny Madagasikara ny zavatra ho atao dia mety ho remarika ny ministra mba andray an'ireo mpanakanto ireo mpikarakara fampisehoana mba ahafahantsika mandray ny fepetra mba ahafahantsika ihany koa mijerina mitsinjo an'ireo zay efa manana daty anaovana amin'ny fampisehoana amin'ireo faritra zay tena efa miparitaka be ny valanaretina dia tena tsy afaka atao mihitsy angambany tsy afaka atao mihitsy ny andeha mory olona indraytsika satria araka ny lazaiko dia hoe zava-dehibe loatra ny fahasalamana mba hiarovana ny olona tsirairay avy dia mila mifampiaro tena aloha tsika rehetrarehetra ka zay ny teneniko hoe alao isy ny fifanantonana isy ny fifampidinihana dia miaraka amin'ny ministera ny fahasalamana miaraka amin'ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera dia fampidinika hoe inona ny fepetra raisina manoloana ny fampisehoana zay tokony ho atao atoato ireo misy vaovao izay ihany koa andriamatoa filoha mikasika ny ekipa mibarea à Madagasikara mikasika ireo mpilalao maromaro izay tsy afaka hiatrika ny lalao izay eo amin'ny barea amin'ny Etiopia no tsy famelanitra kliobany zareo no ny resaka ara-pahasalamana ihany koa hoe raha malala ny fiparitahan'ny valanaretina asa ahoana ny hevitra andriamatoa filoha misy fanantenana ihany ve nefany sa misy fifampirarahana ve atao fitondram-panjakana malagasy manahoana mikasika izay ny zava-dehibe amintsika tokoa mantsy ny baolina kitra satria dia anisan'ny mampamiratra ny Madagasikara raha taloha tsika miora tsy hita tableau tsy hita trasy mihitsy tamin'izany resaka baolina kitra zany dia ankehitriny dia efa mamiratra ty Afrika i Madagasikara eo amin'ny sehatra ny baolina kitra ary ohatran'ilay demokrasia ny teneniko teo ihany efa mandroso be tsika ary anisan'ny any amin'ny top mihitsy zany tsika aty Afrika amin'ny resaka baolina kitra zay ny baolina kitra ihany koa dia anisan'ny nampirainy malagasy satria nininona firena politika nininona finoana ananan'ny olona tsirairay avy dia niarany rona niarana noana ary niarany entana nanoana ny barea
ny olom-pirenena tsirairay avy. Ny zavatra mitranga dia zava-dehibe ho antsika noho izany ny andefasana ny ireo mpilalao ireo zany mba hibata fandreseny mba ahafahantsika manohana indray ny ekipa nasionaly mba andray anjara amin'izany kanina zany indrindra mba hibata fandreseny. Noho izany dia nisy ny fepetra maro efa niraisiny. Ny voalohany amin'izany moa dia satria ny toerana anaovana ny match any Etiopia dia eo amin'ny 394 kilomètre marimarina kokoa miala eo Addis Abeba. Dia raha mbola andeha bus ny ekipa atsika ho any dia ho sahirana ho reraka dia mba ho fiarah-mientana mba hanohanana ny ekipa nasionalytsika dia nanofa Airbus A320 tsika zany hiala eto Madagasikara hitondran'izy ireo ho any amin'ny toerana izay isin'ny lalao ary rehefa avy any dia iny roplanina iny ihany nitondra ny mpilalao-tsika rehetrarehetra tonga eto Madagasikara. Tsara mampafantatra fa misy mpilalao-tsika mandeha lavitra avy any États-Unis ohatra metanira zao dia izay vao tonga ao Addis Abeba dia reraka izy vao tonga eo nefa zava-dehibentsika no azahoana ny fandresena hibatana ny fandresena. Noho izany ny teniko dia tsotra hoe mila ny fanohanantsika rehetra ny Barea na dia maromaro aza ny ekipa mpilalao izay tsy afaka anatrika an'izany lalao atao any Etiopia zany na dia maromaro aza ny mpilalao izay tsy afaka anatrika ny lalao izay atao ao Toamasina dia manam-pinonintsika ary hiaraka hitondra-bavaka tsika any ekipa nasionalytsika mba hibatany fandresena ary mba hitondratsika ao anatin'ny firaisapo sy ny firaisankina hiatrika an'izany fandresena hiatrika an'izany kanina na ny Coupe d'Afrique des Nations zany. Teo amin'ny adiny iray sasany teo nyresadresantsika Andriamatofiloha mino fa efa tsindrin-daona ny vahoaka ny tokantrano any hoe anahoana ary ny fepetra raisy ny fitondram-panjakana manoloana ity satria efa nambarinao efa miditra amin'ilay deuxième vague sika amin'izao fotoana izao misy confinement ve état d'urgence sanitaire ve alohanao Andriamatofiloha ny anambara azy. Ya ny mikasika ny fepetra amin'ny ankapobeny dia miankina amintsika tsirairay avy ihany, miankina ny fivoaran'ny valanaretina ihany ny fanapahan-kevitra sy ny fepetra rehetra izay ho raisiny. Noho izany dia eto dia manao antsoavy foana amin'ny malagasy tsy vaky volo mba anaraka antsakany sy andavana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra mba ahafahana miaro ny tenany, miaro ny vahoaka miaro ny fianakaviany ary miaro ny firenena ihany koa. Noho izany dia fanapahan-kevitra voalohany aloha dia tsy hisy ny confinement fa misy kosa fepetra maromaro tsy maintsy arahantsika ary miankina ny fivoaran'ny toedra raha ihany no akantsika fanapahan-kevitra mikasika an'izay. Fa eto dia ny afatra apetrako amin'ny vahoaka malagasy rehetra dia vao misy ny soritra aretina dia tonga dia tsara manatona ary tokony manatona ny toeram-pitsaboana ny olona tsirairay avy, tsy tokony andro test. Ary rehefa hainy dokotera malagasy raha teo ny protocole de traitement zany azadino ny CVO+. Io dia miteny aminareo fa misy olona akaiky fianakaviana akaiky amiko zay avy tany ivelany any ivelany eto atoerana misy nefa mihoatra ny 70 taona mihinana CVO+, iza zao mihinana CVO+, fa ny fianakaviana akaiky amiko mihinana CVO+, dia nisy olona tratra nitondra ny tsy mikaretina fa rehefa natao ny fitiliana dia positif ilay fianakaviana. Fa kosa tsy nitondra mihitsy, tsisy mihitsy complication, tsy sepitra fa dia sitrana somatsara. Be dia be ny olona nanao témoignage amin'io CVO+ io hoe io ny fiarovan-tena voalohany. Tsy ho ihany fa efa fantatry ny dokotera zany ny fanafody izay ampiarahana amin'io ny azithromycine sy ny fanafody izay mampitombo ny hery fiarovana rehetra. Noho izany zany ny fepetra ho raisintsika dia ireo toerana mandray ny olona mitondra ny soritra aretina rehetrarehetra toy ny CSB2 dia ny zavatra atao voalohany dia manome
ny fanafody maimaimpona ministera moa ny tenany hoe aizavy ireo toerana misy ny CSB2 am'ireo faritra anankidimy zay tena hipartany valana retina ankehitriny. Ireo hôpitaly manara-penitra rehetra manerana ny nosy dia natokana ary atokana andraisana ny marary ny Covid-19. Ny eto andrenivohitra manokana moa zany dia ny Tsandohatapenaka, ny eny Anosiala, ny eny amin'ny AJRA ary ny eny amin'ny hôpitaly Befelatanana, fa misy ihany koa ny eny amin'ny hôpitaly Fenarivo. Mba tsy sintsony ireo hoe raha sanatria misy ny sepitra tapoka amin'ny andro alina mitady hôpitaly dia mba tsy vezivezeny izy ireo dia hosokafana ny village voire zay entina andraisana ihany koa ireo olona rehetrarehetra zay manana ny fahasarotana amin'ny mitondra antsimokaretina zany hoe na amfiry 24 heures sur 24 dia hosokafana manomboka amin'ny alatsinainy izao ny eny amin'ny village voire. Ankoatran'izay ny eny amin'ny village voire dia sady mandray marary zany fa misy toerana ray anankiroa ao anaovana ny fitiliana. Ny fitiliana ihany koa dia aina amin'ny AJRA dia mandray ihany koa ny fanaovana an'izay fitiliana zay marihana fa maimaimpona ny fitiliana zay atao zany. Ankoatran'izay ny fanaovana scanner. Ny hôpitaly manara-penitra rehetrarehetra manerana nosy, ny eo amin'ny Befelatanana, ny any Anosiala dia mba ahafahana mitsabo aingana n'ireo olona rehetra dia maimaipona tsy andoavam-bola ny fanaovana scanner raha toa ka mitondra ny tsimikaretina coronavirus ny olona tsirairay avy. Ny fepetra manokana raisina zay ho raisitsika manoloana ny fianaka ny valana retina dia araka ny teneniko teo dia eto dia mbola mamerimerina manafapafatra ny vahoaka manentana ny vahoaka malagasy mba hanaja ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Zay ny zavatra tokony ataontsika, zany hoe manaja tsika ny fitondrana na ny fanaovana ny arovava orona, ny fanasana tanana, ny fanadiovana sy ny fandrarahana fanafody ireo toerana zay mandray olona rehetra fa indrindra ireo fiara-pitaterana rehetrarehetra. Mamerina ihany koa ary manamafy fararahana ny famorina vahoaka mihoatra ny 200. Ny fifaninanana ara-pananjatantena rehetra dia mbola azo atao fa kosa tsy azo asiana ny mpanatrika raha tsy mahazo fahazoan-dalana manokana. Ferana tsy mihoatra ny olona 10 ny mandevina ary mila levina farak'izay aingana raha toa ka coronavirus no nahafaty an'ilay olona izay ndaosany fahafatesana. Tsy maintsy araha maso akaiky ny fivezivezen'ny mponina rehetra eto amin'ny faritra rehetrarehetra izay misy an'izany. Araha maso ny fanaovana ny arovava orona, araha maso ny fiara fitaterana ary indrindraindrindra mba tsy hanao taingom-be ireo taxi be. Zay zany zavatra tokony hapetraka. Fa misy fepetra manokana zay ho raisina noho ny fianaka ny valana retina sy indrindra ny fisian'ireo variant zay hita avy an'ny Mahajanga, hita avy an'ny Nosbe ary nitarika fahafatesana maro tao anatin'iny herinandro iny dia akatona tanteraka aloha mandritra ny 15 andro. Nosbe sy Mahajanga. Ary mikasika Nosbe manokana dia amin'ny asabotsy izao zany no fiaramanidina farany afaka mivoaka ny firenena ary tsy misy olona avy any ivelany intsony afaka miditra eto amin'ny firenena zay tonga avy any Nosbe. Izany dia jerevantsika eo anatin'ny 15 andro. Vita ny 15 andro dia ho jerevantsika ny fivoaran'ny valana retina ahafahantsika maka ny fepetra vaovao indray. Ny fizarana ny CVO dia atao isaky ny fokotany. Fokotany rehetra amin'ireo faritra rehetra izay misy ny fianaka ny valana retina ankehitriny. Averiko ihany
fa ny CV plus gélule dia hozaraina maimaimpona amin'ireo olona rehetrarehetra izay fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina. Mba ahafahantsika miasa aingana dia hiverina ny BIS na ny bataillon d'intervention spéciale amin'ny fakana ireo marary. Raha misy zany ireo marary dia afaka miantso ny BIS dia afaka alainy ny ambulance any an-tranony izay marary dia hoentina any amin'ny hôpitaly. Ny BIS ihany koa dia hitsidika ny tokantrano ary indrindraindrindra ny anaraka an'ireo anaramaso an'ireo olona izay mitabitena any an-tokantranony ihany koa mba anaraka amin'ny fepetra mba tsy hifanerasera amin'ny olona izay salama nefa misy mitondra ny tsy mikaretina ao amin'ny tokantrano anankiray. Hosokafana ihany koa ny plateforme Covidata izay anarahana sy anamaritana ny toerana ahafahana mandray ireo marary sy ahafahana ihany koa miantso ireo olona izay marary eraky ny faritany rehetrarehetra dia afaka miantso an'io Covidata io izay misy moa ny fiara-miasa irahana amin'ireo mpitsabo tsy miankina eo anivony ho lavitry ny mpitsabo izay anome toromarika na anao ny consultation na ny orientation en ligne izay apetraka manomboka amin'ny alatsinainy ho avy zao. Mbola mitoetra avokoa ireo fepetra rehetra napetraka tany aloha ary mila rahantsika atsaka sy andravana zany zavatra rehetrarehetra zany. Ny tompona raikitra isaky mifaritra ihany koa dia afaka mandray ireo fepetra rehetra mifandraika amin'ny toe-javatra misy any amin'ny faritra tsirairay avy ahafahana miaro ny vahoaka sy ny fananany sy ny fahasalamana indrindraindrindra. Eny Andriamatoa Filoha, maromaro moa no atao hoe lohahevitra ny resantsika tato anatin'ity fandarana manokana tamin'ity sabotsy alina ity ny resadresanao tamin'ny vahoaka malagasy fa ny tena songadina aloha zany dia ny fiatrehan'ny Madagasikara indray ny deuxième vague ny Covid-19 izay efa nambaranao teo ihany koa ho fantatry ny maro ary sy ny mangarara fa tafiditra eto Madagasikara zany ilay variant avy any Afrika Atsimo ka iasany fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny hitatiavana amin'ny vahaolana rehetra ka izay ireo fepetra izay notanisainy ny filoha teo tsy hisy aloha zany ny fiboana fa miankina amin'ny toetra rà fa ny anisan'ny songadina dia ny mikasika ny sidina vaoanosy be izay mandray fahiny ireo atao hoe touriste zany mpizahatany dia mikatona tanteraka amin'ny manomboka izao atao anatiny 10 andro ireo tompona andraikitra tsirairay sanambaratonga ny anivon'ny ministera sy sambatra raha samihafa moa dia tsy maintsy mbola ho avy anazava amin'ny antsipriany ireny fepetra nambarany filohan'ny repoblika teo ireny fa manarantsika ny fandarana Andriamatoa Filoha toy ny mahazatra ny teny famarana sy fanetanana trany ho an'ny vahoaka malagasy satria raikitra indray ity ny ady mafy amin'ity Covid-19 ity. Ny teny famaranana ho atao amin'ny vahoaka malagasy ngambany dia mila mailo sy mitandrina ny rehetra satria dia mbola ao anatin'ny ady tanteraka isika ady amin'ny tsy mikaretina izay iainantsika indray ankehitriny. Tsy lavo Madagasikara fa mijoro hatrany ary mila mampiseho ny firaisan-kina isika ny fahatongavan-tsaina sy ny fitandremana mba ho entintsika miatrika sy hiady antsy valanaretina izay efa misy ny variant avy any Afrika Atsimo tonga eto Madagasikara ity. Mila mifarimonenjaka isika noho izany ary indrindraindrindra mila mifiraisan-kina zay dia averiko foana mila mifiraisan-kina ny tsika tsirairay avy. Mila ny mpiray tanindrazana tsika mba iray fo iray saina ary indrindra mba mitsinjo ny be sy ny maro. Firenena efa voapirofo fa firenena afaka mandresy ny sedra rehetra isika indrindra rehefa miray iny rehefa miara-mandroso ary indrindra rehefa manana vinany mpitondro rehefa mitarika mpitondra dia afaka miroso ary afaka misedra ny zavatra rehetra i Madagasikara. Noho izany dia mitaky ny fahatokava-tsaina mitaky ny fanajana ny fepetra isika rehetrarehetra. Tsy maintsy resitsika ny coronavirus ary ny fitondram-panjakana dia eo anilan'ny vahoaka malagasy mandrakariva ary anao miezaka rehetrarehetra mba ahafahana mandresy ity areti-mandoza ity coronavirus ity.
eny ary mankasitraka anao Andriamatoa Filoha niresadresaka tamin'ny vahoaka malagasy nanazava ny sain'ny vahoaka malagasy mikasika ity resaka coronavirus ity. Mankasitraka ihany koa ny fitiavana Dony avy amin'ny TV Plus Madagascar niaraka tamin'ny teto tamin'ny fanorana ny fandarana fantenisona te ianao tany atokantrano tany tsy sarika tamin'ny televiziona malagasy ny radio Madagascar ary ireo aina manjery tsy miankina rehetra manerana ny nosy tato anatiny ity fandarana manokana ity. Samia tsara toko kilasy toko vavy.